Fali miaraba tompokla, fali miaraba tompokovavy. Tonga soa indray eto amin'ny fandarana Malagasy eto Canada, Madagascar TV arahinao amin'ny ICI Télévision. Anio isika dia manana vahiny, tsy izay izany fa ny mpitandrina Tahina Rahandry Fenosoa izay resadresaka amintsika mikasika ny loha hevitra hoe ny fanambadiana amin'ny mitovy finoana na ny mitovy firazanana na koa ny tsy mitovy finoana sy tsy mitovy firazanana. Manasanao ary anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Ya, araka ny fanambara tamintsika teo izany dia vahiny amin'n'ity androan'ity ny mpitandrina Tahina Rahandry Fenosoa. Faly miarabanao pastera tonga soa eto amin'ny fandarana Malagasy eto Canada. Ja, dia faly miarabanao koa Monsieur Barry Randresy, dia faly miaraba ny mpanaraka izao fahita lavitra ICI Télévision izao, dia misaotra anareo amin'ny fanasana. Atao hoe fantatra ihany zany pastera Tahina Rahandry Fenosoa zany amin'ny fandarana izay ataonao amin'ny YouTube sy eo amin'ny Facebook ihany koa, nefa tiana ihany ny afantatra hoe iza moa izany pastera Tahina zany teo amin'ny lalana zay efa nidiavinao hatramin'izay ka hatramin'izao zany? Ya, ny tenako moa zany a dia mpitandrina FJKM, nivoaka tamin'ny toeram-panomanana mpitandrina tao Ambatonakanga tamin'ny taona 2023, dia niasa nandritra ny 7 taona tany Marovoay tamin'ny fiangonana FJKM Ebenezer Manaratsandry, dia tamin'ny herintaona moa zany a no nankaty Allemagne aty Bonne manao fianarana teolojia amin'izao fotoana izao, manao master. Ya, eny ary, loha hevitra horesadresantsika eto dia ny amin'ny hoe ny fanambadian'ny olona samihafa finoana na firazanana. Manahoana zany, ahoana ny hevitra zany ara-tsoratra masina ara-baiboly eo amin'ny maha kristianina ihany koa, eo amin'ny maha malagasy ihany koa, ahoana ny hoe fahitanao sy fanazavana azonao entina mahakasika an'izany loha hevitra izany? Ya, ny zavatra tsara fantatsika aloha dia samihafa le hoe firazanana sy ny hoe finoana. Raha vao miresaka tsika hoe firazanana aloha dia resaka hoe fiaviana zany hoe malagasy, vazaha, antesaka, antemora, merina sy ny ohatran'izany ny resaka hatramin'ny hoe fotsy mainty. Fa raha vao miresaka tsika hoe finoana dia resaka hoe katolika, protestant, atea, musulman sy ny ohatran'izany ndray zany no resahana anatin'ilay izy. Ka reo zavatra anakiroa reo zavatra samihafa ireo. Raha mijery tsika tany amin'ny testamenta taloha dia ny testamenta taloha miresaka momba ny zanak'Israely dia tena norarana mihitsiny, zany hoe sady tsy afaka ry zareo manambady na le firazanana, zany hoe firenena hafa na le hafa finoana. Ny zanak'Israely raha teo moa zany tonga ny azy dia sady firenena ny fanjakana, zany hoe mitambatra zany hoe firenena firazanana anankiray io zany firenena Israely fa finoana anankiray koa io Jiosy io. Dia tsy mahazo mihitsy satria ny antony dia hoe mba tsy hisian'le fifangaroana, mba tsy hisian'le hoe influencen'le firenena jentilisa le Israely dia hivadika anaraka an'izay zavatra izay. Ary rehefa hita taratra io na dia mbola tsy nisy akory ary zany dia tsy lalana zany rehefa tamin'ny andron'ny Abrahama zao ohatra. Fantatsika tsara fa i Abrahama dia nanambady ny Sara, ary Sara dia tsy olona hafa firenena fa olona ray firazanana amin'ny any no vadiny. Fa avy eo nefa tamin'ny tantaran'i Abrahama dia nahitantsika fa nakavady an'i Agara izy izay azo lazaina hoe jentilisa, dia tsy nandeha io fanambadiana io ary tsy nankasitrahan'Andriamanitra io fa nisy ny teny fikasan'Andriamanitra dia tao amin'ilay nisy an'i Sara izay fianakaviany ihany. Dia rehefa nitady vady izy ho an'i Isaka zanany any amin'ny Genesisy 24:20 dia hitantsika tsara fa nataony hafatrafatra mihitsy ny amin'ny hoe olona izay miray firazanana zanatra izay raha azontsika azy hoe olona avy amin'ny mpianakavindraiko ihany ozy izy no alaina vady ho an'ny zanako. Dia rehefa nandita ty amin'ny testamenta talohrehetra rehetra dia hitantsika izay fa ohatrohatran'izay taolony nametrahana an'ilay izy. Anisan'ny mpanjaka anankiray zao ohatra i Solomona izay tsy nanaraka an'izay, fa i Solomona dia anisan'ny mpanjaka hoe nanana ouverture be, dia nanambady olona be dia be hafa firenena izy dia nivoaka hatr'izay lasa feno fanompoan-tsampy tao amin'ny Israely dia ny fahaizin'Andriamanitra ny Israely dia nizara ho fanjakana anankiroa izy tato afara vokatr'izay hoe influencen'ilay kolontsaina sy ilay fombam-pivavahana jentilisa ny Israely. Amin'ny testamenta taloha izany dia izay no hoe sady tsy azo atao na
hafa finoana na hafa firazanana le fanambadiana. Fa rehefa tonga rehetsika dia amin'ny testamenta vaovao dia misy teny zao tenin'ny Paoly manao hoe ao amin'ny Kristy ozy izy dia tsy misy tsony na jiosy na grika na lahy na vavy na andefy na tsy andefy fa iray ihany anareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Nidikan'izay indray izany dia hoe ao amin'ny Kristy, nidikany ao amin'ny Kristy dia hoe ho an'ny olona kristianina dia tsy mipetraka intsony zany a ilay resaka hoe firazanana, satria aty amin'ny testamenta vaovaotsika dia efa tsy ny Israely intsony ny resaka fa izao tontolo izao mihitsy. Dikan'izay zany a efa misokatra be zany a ilay fifandraisana zany amin'ny testamenta vaovao, dia tsy any amin'ilay firazanana intsony zany ny olana raha aty amin'ny testamenta vaovao a fa any amin'ilay finoana. Ary izay no mahatonga andry Paoly a any amin'ny Korintianina faharoa izy zao toko fahenina dia miresaka any amin'ny hoe aza mety asiana zioka ikambananareo amin'ny tsy mino. Dia avao koa izy manazava ny amin'ny hoe ny kristianina dia tsy tokony anambady olona tsy kristianina. Zany hoe raha fihaziko fotsiny zany dia hoe aty amin'ny testamenta vaovao indray a tsy mipetraka intsony ilay firazanana. Tsy olana intsony mihitsy zany na hoe gasy ny fadinao na sinoa ny fadinao na olona avy any atsimo na avy any avaratra na fotsina mainty tsy any amin'izay intsony fa ny olana fotsiny dia hoe ao amin'ny Kristy ve ilay olona. Ilay fivavahana ilay finoana zany sisa no mipetraka izay zany fa rehefa mipetraka izay a dia tsy olana mihitsy. Amin'ny ankapobeny zany izay ny ambaran'ny Baiboly. Ia idirantsika lanindalina ihany zay rehefa avy eo fa anaraka vetivety anyreto dokam-barotra retosika dia iverineto any aorinan'izay tsahivana zany fa ny mpitandrina tahina rahandry fenosoa no vahintsika amin'ity androany ity miresadresaka maloha hevitra hoe ny fanambadinny samihafa finoana zany. Dokam-barotra vetivety ary aloha. Ia dia mbola manaraka hatrany ny fandarana malagasy eto Canada ianao Madagascar TV arahinao amin'ny ICI Télévision. Araka nambaratra any amboalohany zany dia vahintsika amin'n'ity androany ity ny mpitandrina tahina rahandry fenosoa. Hono a pastera raha araka ny fanazavana teo zany tokony ho tezaina ve zany ny olona hoe tsy vady afa-tsy amina mitovy finoana zany hoe samy kristianina ihany sa afaka koa hoe kristianina ny anankiray dia ny anankiray tsy kristianina na fa mifina finoana hafa zany manahoanany amin'izay. Raha ny soratra masina aloha zany no jerefana dia tena izay mihitsy no aoeviny hoe ny kristianina dia tokony akavady kristianina. Ny antony a dia izao a ny amin'ny hoe fikambanana mantsy io ary zay le ho nofra ihany izy roa ikambana. Dia ahoana moa ny hoe ilay kristianina raha toko le lehilahy zany ohatra hoe kristianina dia manana an'i Jesosy Kristy izy, tia an'i Jesosy Kristy izy, nefa ilay vehivavy a izay ho vadiny a jentilisa ohatra ataoko hoe mpanompo sampy ara ohatra zany. Dia samihafa mihitsy zany ny hery izay miasa ao anatinydreo, ny anankiray ny herin'i Jesosy Kristy ny ao anatiny a, ny anankiray a ny herin'ny tsaiko izay tromba tsy fantatra ny miaraka ao anatiny, nefa reo olona roa ikambanao iray dia tena tsy azo heverina mihitsiny a ny ahatanteraka an'izany, tsy azo ny saina eritreretina mihitsy zany. Zany hoe ny kristianina zany a dia tena rehefa akavady dia mila mandinika tsara ny amin'ny hoe ity olona izay ho alaiko vady ity ve eo ny fitiavako azy, fa ambonin'izany fitiavako azy zany a manahoana tian'i Jesosy Kristy ve ity olona ity, miaraka amin'i Jesosy Kristy manaiky an'i Jesosy Kristy ve izy. Fa raha ohatra izy ka tsy manaiky an'i Jesosy Kristy dia sarotra be zany a ny ara iaina aminy a, satria ohatra pratika fotsiny andresako azy, raha hivavaka ianao trano ary amin'ny hariva, raha ohatra izy ka olona tsy tia fivavahana dia mazava ho azy fa ho sarotra be ny hivavahanao. Hivavaka ao amin'ilay tokantrano na ataoko fotsiny hoe eno radio ianao tokantrano mba eno hira zany a, eno hira rahampilazantsara. Raha ohatra izy ka tsy manaiky an'izay a dia ho sarotra be. Rehefa tonga ny alahady dia andeha ho aiza? Ary tahaka an'izany ny ankizy rehefa avy eo a ho tezaina amin'inona? Izany fantanina rehetra zany a mila jerevana daholo zany fa miteraka olana be zany rehefa tena mandeha ilay fanambadiana. Ary io ara tsy ny amin'ny hoe kristianina manambady tsy kristianina fotsiny, le tsy kristianina resako zany tena hoe le olona tsy le hoe tsy kristianina hoe finoana hafa mihitsy a, fa mbola mila jerevana tsara ihany koa ny amin'ny hoe na dia samy kristianina aza misy finoana samihafa. Ohatra ny advantista zao raha anambady olona mivavaka amin'ny andro alahady a dia efa sarotra ihany koa zany, efa sarotra ihany koa zany satria isy ilay tsy fitoviana zany ao. Na ataoko fotsiny ara hoe lasa hoe izy fisarahana zany ao anatin'ilay izy a rehefa avy eo a dia izay koa dia efa miteraka olana ao anatin'izay. Eny fa na dia ataoko fotsiny hoe katôlika
anambady protestant dia mety folana kosa satria raha anao fampampivavahana zany zao le ariva ao tokantrano dia nanankiray teny manao hoe ataontsika anao araba ry marie tozy nanankiray manao hoe ah zay tsy mivavaka amin'ny marie ohatra n'izany a dia efa olana sady zay dia efa mety hiteraka fisarahana zany le izy amin'izay fotoanaizay a ka zavatra mila fitandremana izy io fa tsy de hoe azo entina mora fotsiny fa rehefa tena iainana andavanandro izy a dia lasa olana be amin'izay rehefa avy eo raha vao tsy hitandremana dia amprosiana mihitsy ny kristianina hoe fidifidio tsara ny vady zay alaina raha azo atao arak'izay mety a dia aloha zay olona mifanakaiky sy mifanandrify ary mitovy a finoana aminao a no alaina vady mba tsy hisiny izay olana izay. Ary olona paster misy an'la hoe ohatra hoe raha efa kristiana ny anankiray a, ny anankiray mbola tsy kristiana tonga amin'ny tokantrano reo a lasa manaraka an'la anankiray koa zany ny le vady a ahoana indrainy amin'izay? Zay aloha ny tena zavatra tsara indrindra. Ary paoly any amin'ny korintianina voalohany a toko fahafito dia miresaka any amin'izay situation zay mihitsy izy ny amin'ny hoe raha efa manambady ianao zizy ka tsy kristianina ny vadinao zany hoe efa tateoriana zany a dia lasa niova fo zany lay olona dia nefa lay vadiny a tsy kristianina dia ozy izy hoe aza miala ozy izy raha ohatra lay olona io ka tsy raha ikeny zany raha manaiky izy zany le fadiny fivavahanao hoe ah tsy mampanindana ny fivavahanao a dia amin'izay fotoanazay aza miala ozy izy fa raha izy ny miala dia avelao izy andeha ozy izy. Ny zavatra tiako tenenina dia zao hoe raha ohatra lay olona ka mieritreritra izy na aminy hoe hivadika amin'ilay fivavahana kristianina izy dia zay ny tena tsara indrindra fa raha ohatra izy ka tsy anaiky le fivavahana kristianina dia ho sahirana be zany lay olona amin'izay fotoana izay ary io foana no fakampanao an'ny tanorana aminy hoe iza no amadika azy, iza no anova azy fa tsy moramora tompoko ny manova olona ary mila fotoana zany ka raha ohatra ka milohan'ny fanambadiana izy no miova dia afaka miditra anao fa raha aoriana ny fanambadiana izy a raha mbola tsy miova koa izy nefa tonga dia hiditra anao a dia mitikizo ihany ianao anatin'izay fotoana izay ary hitondra azo fijaliana mahavesatra zay mihitsy mahatonga ampoly teminy aza manaiky asiana zioka tsy atoninareo ho lasa zioka be ho anao io rehefa av eo a dia ho raharaha be a any oriana. Ia tonga sady amin'ny fotoana atao hoe tapany fahatelo zany tsika eto amin'n'ity resadresaka iarahantsika amin'ny mpitandrina tahina raha handry feno soa ity araka ny fanambaratsy zany hoe iresakadresaka momba ny atao hoe vokatra sika inona ny vokatra tsara entiny zany hoe olona mitovy finoana miara-miditra ao anatina tokantrano fa alohan'izay a misy tiako anontaniana ihany hoe izao tontolo izao miady amin'ny fanavakavahana ahoana hoy ny baiboly amin'izany resaka fanavakavahana zany a indrindra amin'io resaka hoe fanambadiana io manahoana no fijerinao an'izay pastera? Ia tsara be zay fanontanian'izay a ny zavatra tsara fantatsika aloha dia izao a tsy izay zavatra rehetrarehetra iadivan'izao tontolo izao akory dia tsy maintsy hoadivantsika kristianina zay aloha dia zavatra tena apetrako izay satria be dehibe mihitsy ny zavatra izay iadivan'izao tontolo izao a rehefa tena jerevanao ilay izy a tena politika maloto misy zavatra ambadika ary tena hoe zavatra mifanohatra amin'ny sitrapon'andriamanitra raha tsy resaka fotsiny a akoatranyireny resaka hoe fitovinina zo any lasi ny vavy misy amin'ny endrika sasany a fa misy amin'ny endrika sasany zay tena hoe manohatra ny soratra masina mihitsy a hatramin'ireny resaka hoe fanabadiany lasi ny lahy ny vavy sy ny vavy a ao anatin'izany koa ny resaka fanalanjaza izay be dehibe zany a no fotokevitra zay tsy fanaraka amin'ny sitrapon'nyforatra masina lay izy dia ny zavatra tiako tenenina dia izao a ny soratra masina no mamolavola ny fiarahamonina fa tsy ny fiarahamonina no mambolavola ny soratra masina zany hoe namiady an'la izy ary zao tontolo zao a dia tsy maintsy mbola entinao amin'ny soratra masina aloha lay izy raha miresaka zao a le teony amin'ny hoe ny kristianina dia tokony akavady ny kristianina ihany a amin'izao tontolo zao zany tena fanavaka vahana fa nefa dia izay no ambaran'ny soratra masina dia tsisy akory atao fa rehefa zay aloha zany na raisinao fanavaka vahana ary zay a dia ny antsika dia mametraka foanany amin'ny hoe ny soratra masina no ambony a ambonin'ny filôzofia an'izao tontolo izao ary zay mihitsy nahatonga an'la fanitsim-pivavahana tamin'ny androndro loterany amin'ny hoe sola scriptura zany hoe ny soratra masina zany manana fahefana ambony indrindra mitarika ny fiainany mino a fa tsy ny politika an'izao tontolo izao akory ka na dia mandeha ary la hoe asivo fisokafana ampidiro adolo ty rehetra rehetra ty a dia tsy miditra amin'izany tsika kristianina fa dia ampianariny tsika na aminy hoe ny atsika dia aoka ny samy kristianina ihany a no hiaraka efa hitany soratra masina ry izy tamin'ny tantarandry solomona aza verina ntsony a amin'ny fiainantsika isy kristianina tsirairay avy. Ia fantaniana farany manahoana ny mety hoe vokatra tsara me hitan'ny olona amin'ny fiainany zany amin'ny akapobeany raha ohatra hoe samy mitovy finoana izy no misafidy ivady?
tena be dia be satria Jesosy Kristy izany no anapaka ny tokantranon'zareo hatramin'izay fotoan'izay raha ohatra izy ka hoe samy kristianina. Dia nidikan'izay a miaraka mitovy tsara ny firaisan'ny mpivady io anyny tena zava-dehibe indrindra e. Ka dio tsara fa tany amin'ny Genesis toko faraky ambin'ny folo dia nisy ilay hoe anangana tilikambon'ny Babela ny olombelona. Dia tamin'io fanangalana tilikambon'ny Babela io dia nisy eritreritra aminy hoe andao andao an'izao alohan'izao tsika toy izyandriamanitra manao hoe koa satria ozy izy miray saina lay olona. Dia raha ohatra ka tsy zarazaraintsika ny fitenindreo a dia tsisy tsy ho vitanindreo. Zany hoe ny firaisan-tsaina zany ahavitana zavatra be dehibe mihitsy. Dia izay mihitsy ny nahatongan'andriamanitra hoe aleo zarazaraina ny fitenenan'ireto olona reto fa raha vao miray saina ireo dia avita zavatra betsaka ka dia anohatra an'andriamanitra foana ny fitanjon'ireo. Ary izay mihitsy ilay hoe ao anatin'ny fanabadiana rehefa miray mpivady rehefa miombina izy amin'ny zavatra rehetrarehetra indrindra amin'izany hoe fivavahana izany a dia izaho tena miteny aminao fa tsisy zavatra matanjaka indrindra mihoatra noho izany hoe mpivady miara-mivavaka izany. Tsisy zavatra matanjaka noho izany ary tena hoe misy fiombonana dia mitovy ny lalaka izorina fa tsy hoe nanankiray mankary atsimo nanankiray mankary avaratra dia mifampaherikio ilay ao anatin'izay satria raha ohatra izany efa ohatrany hoe ao anatina zavatra anankiray mitovy dia efa afaka mifampahery ao anatin'ilay izy a dia izay koa tena zava-dehibe a be dehibe ny tombontsoa azo amin'io a fa anisan'ny kely fotsiny azy zavatra nyteneniko izay amin'io ifiraisankina ny mpivady io a no anisan'ny tena zava-dehibe indrindra ary jerevo tsara fa ny tokantrandro rehetra mahatonga anazy misaraka dia io tsy firaisan'io daholo io tsy firaisankin'io daholo a ny mahatonga an'izy ka raha ohatra ka tsy mitovy izany ny finoan'ilay mpivady a dia efa mametraka sady izy a fisarahana ao amin'ilay fiombonana izy ireo dia efa tsy hitako tsoa izay mahafiombonana azy satria efa misaraka avetrany izy izany aloha amin'ny lafiny fivavahana dia efa izay fisarahana izay a hidiran'ny devoly izay hitondrany fisarahana be dehibe a rehefa avy eo. Ia ny mijery antsika mety misy efa tafiditra amin'ny atao hoe fahasamihafan'ny finoana zay efa ao anaty tokantrano ahoana ny mety hoe afatra ho an'izy ireny zany raha ohatra efa amin'izay atao hoe tsy fitoviana zay izy eo amin'ny lafin'ny finoana inona no afatra tsara azahoany mandeha amin'ny lalana ara-tsoratra masina araka nazavainao hatrany amin'ny voalohany teo. Dia ny Korintianina voalohany a toko fahafito andiny fahafito amby roapolo hozy Paoly manao hoe manambady fa ianao ozy izy aza mitady zay hisarahana. Dia ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahafito ihany a no miresaka ny amin'ny fanambadiana manko izy io dia manazava izy araka lefa nyteneniko tanyloha tany aminy hoe raha tsy mino ilay anankiray ka vonina hitoetra izy a dia aza miala aminy. Ny anjaranao izany rehefa manambady ianao a ka ny vadinao ohatra tsy kristianina dia ataovy mafy ny vavaka dia mahaireza zay sisa ny azo atao aminao a fa tsy hoe atao pretexte hisarahana akory izany zay kosa izany tsy izy a fa ny aminy hoe raha mbola mijanona ilay olona manaiky hijanona aminao izy a dia nidikan'izay a tsy tokony hisaraka mihitsy fa fitondranam-bavaka izany mba hanova azy mba hikasihan'ny tompon'ny fony a fa io koa asan'andriamanitra tsy nona manovan'ny olona ary ny fitondran'andriamanitra tsy voatery hoe rahapitso dia rahapitso fa tena mety amataonany amataonany a dia efa azo fijalidany ekenao ilay izy a efa nidiranao ilay izy a dia mila assumenao ilay izy a dia raisonao ilay izy a dia izay. Zay izany ny tambin'ilay fidiranao a tamin'ny osehatra eo ary izay mahatonga ny hoe raha mbola tsy tafiditra aloha a dia averika any a aza midikizo. Ia tapitra moa ny fotoanantsika pastera satry mbola iresatra izy aketo manantena fa mety mbola isy ihany ny fotoana ny oriana iarahana midinidinika amina loha hevitra hafa indray a fantariana kesindra mandalo pastera tahiana ve manao politika? Politika an'andriamanitra aloha hatramin'izao no atao dia izany hoe zay ahafahana mampandroso ny fanjaka amin'andriamanitra faran'ny politika an'izao tontolo izao a mbola tsy ao anatiny mihitsy ny aloha hatrato. Ia isaorana bedabe ianao ary tamin'ny nanaiky nyresadresaka teto a dia manome fotoana andreo mirary soa amin'ny asa rehetra tanterahana zany zay atao hoe asa mampitandrana zay. Misaotra indrindra ny fanasana dia mirary soa antsika rehetra ihany koa dia mirary soa ny mpiaino rehetra dia samytain'andriamanitra. Ia dia izay ihany koa no namarana ny fandarantsika tamin'n'ity androany ity manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray veloma tompoka. Ravoravo zanahitan' jeso ijoroako ho vavolombelono efa vere fa mbola hitaro efa mahate fa mbola velono tsy koa za talo variagna mirendra misomaro tsy mody an-tragno volagnin'olo fa barbo zao fatsiagne fa za fa nahitan'tiako ho a jesosy
mananga za mananga no Fafa desa ngana fao